Manatitra ny araba tonga sao tao anatin'ny fampanalam-baovao amin'izao asabotsy alina izao no sady manasantsika rehetra ihany koa anaraka ny viva événement hatramin'ny farany niatrika ny fampanoavana androany ireo olona telo malaza amin'ny fisolokiana tanin'olona eto Antananarivo telo day Matianina ary efa manana tambazotra amin'ny fisolokiana tanin'olona izy telo mianadahy ireto izay nahatratrarana karapanondro osika ihany koa Arisa Riela sy Yves Janel no mitondra amintsika ny andindininy. Ireto izy telo dahy ireo tratran'ny polisy ny Sudety tsara lalàna omaly taorian'ny velam-pandrika nataon'ny polisy. Teny anosy zato no fanaovana fotoana tamin'izy telo mianadahy ireto anomezana azy ireo ny vodondrom-barotra ka teo no niraisy-potsiny izy telo mianadahy. Tambazotra zany reto amin'ny fanaovana osika satria ao anatin'le olona manera moa tena asany dia rehefa tena intéressé le olona mpividy an'le tany zany dia amboariny amin'izay le dossier zany hoe aleo amin'ny domaine koa zany misy olona manome anazy an'le certificat de situation juridique afahany m'exploiter le situation juridique na hoe afahany manamboatra an'le mombamomba an'le olona zay hoe atao tompony zany. Tsy voalohany efa fanaony reto mpisoloky reto mihitsy ity asa ratsy misandoka ho mpivarotra tany ity. Alain'izy ireo ny karatany ka anaovan'izy ireo osika ny karapanondro ny tena tompony anomezana toka ireo olona mikasa ny vidy izany. Dia efa misy mpanao karapanondro zany amin'izy reto le ramatoa no mpanao karapanondro dia le zalahy zany no hoe mitovitovy taona amin'le tompona tany dia le anankiray namany mandresy lahatra amin'le hoe azo roa tokoa ny tany. Androany niatrika ny fampanoavana izy telo mianadahy ireto ary notasomoma mavonjy maikeny Tanimora. Mbola mitokosisa ny fikarohana makasika ity raharaha ity izay mety efa tambazotra mihitsy ny ao ambadika io. Fa tena ambany ny tafihinanana ronono eto amintsika ny fanadihadiana natao taona vitsy lasa izay mandidina ny 5 litatra isan'olona isan-taona ny ronono sy ny vokatra azo avy aminy hoan'ny malagasy. Tena ambany io tahora mihoatra amin'ny firenena hafa mitovitovy amintsika 100 tapitrisa litatra isan-taona eo anefa ny ronono lany eto Madagasikara isan-taona. Fa teny Ambatomanga kosa tanàna ny fromage no nanaovana ity fanadihadiana manaraka ity ny mpandraraha izay mahita fa efa mivoatra ny fomba fihinana ny malagasy ny ronono sy ny vokatra azo avy amin'ny ronono. Fanadihadiana. Aty Ambatomanga izay tsy mahay fromage ny manenina tsy lavitry ny arabe misy ity toeram-pivarotana ity fromage isan-karazany. Ohatran'ny camembert, pâte molle atsika ny malemilemy dia ity misy karazan'le mafimafy dia tena tsy vitany maka izay fotsiny anefa ho an'ity mpandraraha ity dingana maro vao nahazo fromage tahaka izao izy ireo izay sady mpiompony mpamokatra fromage. Ny tena marina le omby zany amin'ny voalohany omby gasy teto ihany dia natsaraina ny taranany zany hoe manao insémination artificielle amina race pure ity zao karazana pie rouge dia atsaraina ohatr'izay ihany ny taranany mandrapaminao amin'ny raha. Avy amin'ireto omby reto ny ronono ampiasaina anaovana ny fromage tsy maharaka ihany nefa fa tsy maintsy mbola maka ny amin'ny olon-kafa. Fa tsy maintsy manangona ronono manodidina izay koa ny anisan'ny olana anankiray satria mandritra ny fotoam-pavaratra betsaka ny ahatra betsaka ny ronono dia nefa rehefa amin'izao vitsy ny ahatra dia vitsy ohatr'izay koa ny ronono dia ny production zany be da be rehefa fotoam-pavaratra rehefa ririnina ohatr'izao nefa dia kely. Sady mpiompony mamboly no mamokatra atondray ny toerana nodinana fromage. Ohatr'izao asiana lamba dia ohatr'izao. Ity zao tamin'ny maraina no nahiditra. Tamin'ny folo. Efa ny manana mihitsy ity hevitra manokana ity. Voalohany indrindra mandomando be izy. Presque 100% d'humidité. Faharoa entre 12 et 18 température izay foana. Dia rehetra zany izy mihoatra be dia tsy maintsy mampiasa climatiseur. Ho an'ity mpandraraha tanora ity ny fahaizana manamaro ny vokatra ny fitandronan'ny kalitao ireo ny tsy ambaratelo n'ity sehatra izay tokony tena hivoatra be eto amintsika efa manomboka mankafy fromage ny malagasy
Profony iza masaka lany avokoa ary mandeha aty Abatomanga mihitsy ireo mpividy mba hividy fromage vokatry ny tany. Fa ajantsika eo izay resadresaka manodidina ny ronono izay resaka lafim-baovao afa-tanteraka kositsika manomboka eto araka ny efa notanterina tamintsika teto mbola notanana amponjavonjy maika eny an-tanimora ny pastora Benjamin mpanorona ny fiangonana FM fois taoriany ny fiatrehan'ny fampanoavana omaly raharam-pitsarana izay naharitra ora efatra be izao manoloana ny fiampangana azy amin'ny resaka fanalambaraka fisolokina ary fandrahonana fiampangana moa izay nolavin'ity pastera ity hatramin'ny farany Zora Miandro Soa sy Yves Janel no mitondra amintsika ny fanadihadiana mahakasika an'izay. Pastora Benjamin mbola meloka no nivoaka ny efitrano fitsarana omaly tamin'ny 7 ariva latsaka kely ny fiaran'ny fiangonana misy azy no nanatitra azy ny verina eny an-tanimora. Tsy nahazo ny fahafana vonjy maika nangatany mpisolo vavazy ny lehilahy na niezaka ny niaro tena tamin'ny fandavana ny fiampangana azy. Tsy hanomboka mihitsy ilay izy raha tsy milamintsika mangataka zany zay olombositra mba ny olombositra ihany no amity fa ny mpino rehetra dia atao amin'ny parkinina zay omby ato aloha zay tsy omby ato moa dia afintsika toerana andray atao tsy ampinamena zay amen na ve ao manaiky alatra moramora manaiky alatritsika afatsika vahoaka an'Andriamanitra. Ny atoandro tamin'ny 2 ora sasany no nanomboka ny fotoam-pitsarana naharitra adiny 4 niainona ny fiarovan-tena ny pastora Benjamin sy ny vadiny ary mpampianatra iray hafa. Niainona ireo vavolombelona 7 izay samy nanamarina ny fitoriana azy telo ireo. Fanalana baraka mpitory ho demoniaka miomboka lanora ary mampiasa vola sandoka ny fanozonana azy ireo amin'ny ratsy rehetra ary fisolokina amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra ny fitakinany ampahafolo-karena. Natonga maro nameno ny fitsarana azy ireo mpivavaka ao aminy tsy niemotra ny mpitory ho azy ireo mivoana amin'ny mampastora azy ny fihetsiky Benjamin sazy enjana no andrasan'izy ireo aminy. Tandrina didy moro zareo zay no tena ifotoran'io fampianarana n'io FJTS io ka magaganay hoe anatin'ny didy ny hoe aza mitsiritra zavatr'olona aza mangalatra ary aza mamono olona satria anisany mamono olona ny manala baraka olona ary anisany mamono olona koa ny menasy olona dia izay zany mba magaganay hoe pastera ve dia manao an'izany mangataka re tompoko mba omena ny sazy zay tena mety aminy indrindra moa fa ny fampianarana zay hita tena ozoka tsy haiko fa mety ny fanakatonana angamba ny fiangonan'izany olona izany fa tena hita hoe tsy fampianarana tsony. 17 taona nitondrana ny fiangonana FM fois tsy voavoalohany no niakaran'ny pastora Benjamin ny fitsarana rehefa tsy mpitory ny lehilahy ity ny fitoriana faharoa nahazo azy taoriany ny raharaha fanolanana zaza tsy ampy taona izay nahazo ny sazy miantona 5 taona an-tranomaizina 2 taona lasa zay. Dia izay koa madika antsika amin'ny vaovaon'ny fampianarana hitokona manomboka ny alatsinainy ho avy izao manoloana ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena ireo mpampianatra izay efa lasa mpiasam-panjakana sy ireo mpampianatra FRAM vondrona ao anatin'ny fikamanana ANEFA ny tsara ny fanadinana CEPE sy BEPC hatrany izahay hoy izy ireo na dia mbola tsy noefainy ny fanjakana aza ny tambin-karama 13 manampitrotraka izany ny tsy mbola nandraisan'ireo mpampianatra FRAM eny anivon'ny CEG ny tambin-karamana izy ireo nanomboka ny volana Desambra 13 lasa teo. Ajantsika eo makasika an'izay vaovaon'ny fampianarana izay fa lasa ny jobily fa 15 taona ny vorokely manerana ny Madagasikara ny vorokely izay fikambanana skoto vehivavy eo anivon'ny FJKM anarivony izy ireo. Hoentina amintsika ao anatin'ity fanadihadiany tovy rakotondravony ity ny ampahany amin'ny fiainan'ireo ankizy skoto ireo araoary. Anarivony nijofo ny kianjan'ny FJKM teto Matomanga ny rava avy nanokatra tamin'ny fomba ofisialy ity lasy lasin'ny skoto tahaka izao ny fiainany. Andro atoandro no nandalovana teto atoandro mikarakara sakafo tokoa ry chef ten ato amin'ity efitra ity mifangaro ny avy eto Antananarivo sy ny avy any amin'ny faritra Sava ny laokandroany lentille. Androany lentille. Isan'ny nahandro azy zao? Izay ihany nahandro azy. Ato an'efitra ato ihany ny vorokely avy any Sambava miomana ny sakafony koa izy ireo.
zany fanalamina tany mihitsy nanomboka tany zany sakafo asa telo isan'andro efa nikalkulena zany efa niklasena le sakafo aty zany ohatra ny zao isan'andro efa klasena zany zay efa nomanavy zany. Ny ankizy rehetra eto milaza ho afa-po sy mahita fahafinaretana amin'ny lasy avokoa. Fiarahana miaraka amin'ny ankizy mahafinaritra sa tsy mahafinaritra? Mahafinaritra. Zay zany mbo tsy taty-Antananarivo dia mbo sambany zao. Ny maro amin'ireto ankizy avy an-Tsambava ireto ny sambany niakatra taty Antananarivo. Erany tokotany indray miandry sakafo masaka ihany koa ny avy any Fianaratsoa, sakafo skoto. Ino lokanay? Lokanareo? Sosisy henon'omby dia afangaro inona ty? Afangaro ovy. Dia manao lasary karaoty. Zay zany ao amin'ny Anglikana ny Fianaratsoa. Mba hisy zavatra tsaroany dia tadidiny foana amin'ny fiainany hoe nandeha namonjy izany lasin-jobily izany. Satria tamin'ny 1941 nisy ny voalohany lasin-jobily dia ty 50 ans ty izay no vao natao indray ilay jobily. Hiavaka mihitsy tokoa ny lasy ho an'ireto zazavavy kely reto. Hiavaka amin'ny alalan'ireo lalao maro isan-karazany, ny namana vaovao, ny fiainana skoto. Tonga soa tao anatin'ny tapany faharoa amin'ny Viva événement mbola ankavitsina ny tokantrano malagasy no marisika ampiasa volany amin'ny banky atreto araka ny valin'ny fanadihadiana nataon'ireo matianina mbola ny 13 isanjaton'ireo tokantrano nanaovana fanadihadiana ihany no manana petrabola eny amin'ireny banky ireny ho an'ny maro ireo ivitoerana madinika ahafahana manao petrabola madinika sy findramam-bola madinika no tena mety amin'izy ireo. Arahoary ity fanadihadiany Aina Murel sy Ijanela ity. Voray volany zao no nisy kafan'ity magasin mivarotra akanjo mafana eto Ambohijatovo ity. Volany manokana nangonina aman-taonany maro no nahatafatsangana ity fivarotana ity. Nialany ity fianakaviana kely ity ny findramam-bola. Ity zany ny zanako dia efa ely ty trano ty no nidy fotsiny tato dia nanana eritreritra hoe inona no atao dia nanango mbola kely dia nanao fond dia nisokafana. Nareo ve tao anatin'izay tsy nieritreritra mihitsy ny andeha indram-bola any amin'ny banky? Ohatra ny isaky ny vola zany ohatra misy problème foana raha hoe fitatarany olona sy ny karazany hoe isaky ny andoha vola dia ohatra ny potra ny fahasiarana dia ohatra ny tsy mahazaka le taintaina zany. Na ny findramam-bola na ny fametrahana vola any amin'ny banky mbola betsaka ireo tsy marisika noho ny antony maro. Tsy manana petrabola amin'ny banky Inona no anton'izay? Ka le vola voangina tsy voangina mihitsy ny tena marina dia tena tsara raha mihinana ange amin'izao. Raha manao ary dia aleoko amin'ny hotibaka. Fa tsy dia marisika anao any amin'ny banky? Inona no antony? Tena le banky tsy na le maka vola tsara foana rehefa manao. Nenay aloha ao an-trano ihany satria izay tsy dia manana vola be da be mihitsy fa kely dia tsy maintsy ao an-trano. Ny tany aloha efa tsy milamina dia tsy maintsy tavana fitoerana raha ohatra hoe betsaka. Fa mba tahin'Andriamanitra ka mahazo betsaka dia tsy maintsy tavana fitoerana. Misy ihany anefa ireo resy lahatra amin'ny fitokisana amin'ny banky na amin'ny findramam-bola na amin'ny fametraham-bola saingy tsy ny banky rehetra no mahasarika fa ireo ivitoerana madinika fametrahana sy fampindramam-bola. Za aloha efa manana. Efa manana compte amin'ny banky ianao? Inona ny antony hoe tsy ahitazomanao anazy ao an-trano na hoe amina toerana hafa? Amin'le fandriampahalemana zany izay. Ka aleoko very tsara zay hoe lasan'ny olona fotsiny. Vola aloha azo apetsaka ao an-trano moa azo apetsaka ao an-trano rehefa hoe tena izy moa any amin'ny banky izy ny tena tsara tsy hany mba tsara tahiry sady mba tsara any izy mba tsara apetsaka tsara tsy atahorana. Raha ny amiko manokana moa za zao rehefa mahazo vola hoe makaramako isam-bolana dia tsy zaraina le izy dia hoe mba hoe ny atsy apetsaka azy dia ny ato any. Tamin'ireo tokantrano miisa 7.7 natanterahany ivitoerana nasionaly misahana ny antotanisana Instat niarahany tamin'ireo mpiara-miombona antoka taminy 13 n'ireo tokantrano nanaovana fanadihadiana ihany no manana petrabola any amin'ny banky, 200 no mametraka vola any amin'ny postra ary 500 no mampiasa ireo tolotra amin'ny fifanakalozam-bola amin'ny alalan'ny tambajotra.
iresaka mahakasika ny fananana asa eto Madagasikara tsika manomboka eto ratsy dia ratsy ny tontolon'ny asa eto amintsika tsy mbola manana isika na dia antotanisa momba ireo tsy anasa akory ary tahaka izany ihany koa ny tsy fisian'ny antotanisa momba ny tolotr'asa misy isa-taona ilana vola hatramin'ny 13 tapitrisa dolara ny fametrahana ny tontolon'ny asa mifanaraka amin'ny tokony ho izy tamin'ity herinandro ity no notanterahana teny ivato ny atrikasa ny jerena ny zava-misy momba ny asa eto Madagasikara fanampanazavana ny secteur prioritaire reo zany zao dia efa voafaritra tsara reo ny tokony vaindondra rahan'ny finapanjakana ny ampiroborobo ho an'izy ireo satria anya no tena manome asa indrindra ny malagasy indrindrandrindra ny tanora ohatra hoe fampiroboroboany any ambanivohitra ohatra hoe ny famokarana ny arenakibon-tany ohatra hoe ny fizahan-tany ohatra hoe ny tsontsika kitriny hoe nouvelle technologie de l'information et de la communication zay manome asa be dia be ary manosika indrindrandrindra ny famokarana ajantsika eo iny resaka mandidina ny asa eto Madagasikara iny fa hoe ny Ambojatovo kosa sika ato anatin'ny fanadihadiana manaraka boky tota eny Ambojatovo eny mbola misy manjifa ve izy ireny ankehitriny manoloana ny firoborobon'ny teknôlôjia nanantona ny mpivarotra boky teny an-toerana ny mpanao gazetinay Anaisosy Yves Janel ao anatin'ity fanadihadiana manaraka ity. Ety amin'ny boky tota ety Ambojatovo ny misy atsika mandehandeha ety amin'ny lalana ety zany zay dia mahita ny tovovavy iray ety andeha hividy boky andeha hoantanitsika inona zao ny boky hoe mahaliana andrisy ho vidindry eto. Nena zany aloha ny tena tiako romantique zany boky romantique dia ohatra hoe Barbara Cartland zao dia izay zao ny tena tiako. Inona ny tena itiavandry an'ilay boky romantique zay? Ohatra hoe mampanonofy sady rehefa ilay tsisy atao reny zany dia mba misy imagination. Tsy tsanta ihany fa betsaka no tia vaky boky toy izao toa ny Randriamampionina 20 taona nanjifana boky tetỳ Ambojatovo. Karazana boky tena tiako moa ny boky hoe boky mandinika ny fiainan'ny fiarahamonina mandinika ny fiainan'ny fiarahamonina tahaka ny hoe bokina boky philosophie, sociologie, anthropologie fa amin'ny lafiny anankiray koa dia hoe ireo boky momba ny aisoratra malagasy indrindra ny tena ataoko hoe boky mahasarika tena maro dia boky fianarana tena boky fianarana. Hita ety avokoa ny karazana boky rehetra ny boky tsy fahita any amin'ireny toeram-pivarotana boky ireny no tena mahasarika ny olona ho ety Ambojatovo. Tsy hitanay zany izy ety ireo boky tranay ny boky klasika rehetrarehetra ohatra hoe qu'est-ce que la littérature boky soratan'i Jean-Paul Sartre dia boky hoe mpanoratra klasika reny dia tena tsy dia hitan'olota eto Madagasikara nefa dia hita ety ilay izy. Tsy mividy ihany no afaka atao ety amin'ny fivarotana boky ety Ambojatovo fa ao ihany koa ny fanakalozana andeha hoe notsika ny fanazavan'i Richard varotra boky ety an-toerana. Ay le hoe manakalo boky ity dia ohatr'izao na ianao zany efa manana boky any aminao any na ianao ohatra hoe mividy boky ety aminay dia rehefa vita ny ilanao ilay boky dia afaka atakalo ilay izy. Tatoato anefa nahitana fienana ny isan'ny mpanjifa noho ny fahamaroan'ny teknôlôjia amin'izao fotoana. Misy an'ity resaka internet sy ny Facebook sy ny karazany ity dia fahita daholo zany dia vao mety tsisy hividy misy ilay bokinay. Hitantsika teo tao anatin'ity fanadihadiana ety amin'ny mpivaroboky ety Ambojatovo fa maro isan-karazana ireo boky hita ety ao ny boky ho an'ny ankizy ho an'ny lehibe ho an'ny tanora ny boky fianarana ny baiboly hitantsika ety avokoa na boky tontsio na boky vaovao atsika rehetra ny safidy. Manodidina ny vavaony sosialy fanentanana ny an'ireo fianakaviana sahirana amin'ireo boriboritany eny eto an-drenivohitra nijoro tamin'ny fomba ofisialy androany ny fikambanana FIMAMI izay anampy ireo fikambanana efa misy isahana ny sosialim-bahoaka fanadihadiana hoentiny Arisariel. Reny mpianakaviana mitady fiatsarana amin'ny andavanandro ny reto tonga nanatrika ny fananganana ity fikambanana sosialy teto Befilo ity ho an'ry Josiane tena mafy ny fitadiavana tsara kintsondro ireo fandaniana tsy maintsy atrehana andavanandro efa ntaona maro ireto reny mpianakaviana reto no nivelona tamin'ny asa tselika. Kafo andavanandro zany mba voasaly karama kely satria indraindray 15 000 fa 17 5 000 zay ny faramaso zay
dia zay zany mba angatana etaeta hoe mba mena asa zay fa tena tsisy asa ataonay. Ny anay aloha le asa ny tena aminay raha tena misy satria ny ankizinay mitady karama daholo nefa ny misy kely misy lehibe le karaman'le ankizinay nay tsy amin'izy. Asa sosialy fanampiana amin'ireo mponina ao anatin'ny fahasahiranana sy voasokajony marefo ireo nisy izany vaindohan-draharaha ho an'ny fikambanana. Mandray an'ireo mpikambana zay tonga izay ary indrindraindrindra an'ireo olona zay te hanao hianatra asa tanana satria ao anatin'ny anay zany dia betsaka ny olona mahay mampianatra na resaka ara-marsiao na resaka zavatra ara-malagasy na resaka rugby tontolo zany efa misy ao anatin'le fikambanana io daholo na resaka hatramina fitazaina ara-pivavahana. Sosialim-bahoaka tsy fanaovana ireo mponina sahirana ho fitaovana politika fototra mampijoro ny fimami. Androany nampahafantarina ireo mponina avy amin'ny boribory-tany enina mandrafitra ny renivohitra ny fitsanganan'ny fikambanana ofisialy. Izay mahakasika ny vaovao sosialy ivadika lafim-baovao afatanteraka kositsika niova ny fanalavana ny fimpima io no nivohitra tamin'ny zakabe fahatelo nataon'izy ireo farany teo. Zakabe izay natrehan'ireo mpikambana rehetra nanerana ny Madagasikara ka hatrany ivelany. Fanadiadina. Niova ny fanalavana ny fimpima manomboka izao fikambanan'ny mpikabary malagasy ny fanalavana io fanavoizan-teny io fa tsy fikambanan'ny mpikabary eto Madagasikara toy ny teo aloha intsony. Antony ny fisian'ireo mpikambana monina nivelany tsy misy ny elanelan-tany ho antsy fikambanan'ity nanaprofo izany ny zakabe fahatelo no totosan'ny fimpima farany teo tetsy amin'ny falidahatan-menina sy tetsy Antsahamanitra. Tonga nanatevin-daharan'ireo mpizaika izay natratratra any amin'ny 10 isa ireo mpikambana rehetra avy any amin'ny faritra sy ny any ivelany toy ny any Frantsa sy Suisse. Hatreto tsy miova ny filopitarika lany fanontelo no eo amin'izany toeran'izany indray hianatra Andriambavonjy tetsy Antsahamanitra nandritra ny famaranana tamin'ny fomba ofisialin'ny zakabe nanaovan'ny fianianana. Eto anatrehan'ny fikambanan'ny mpikabary malagasy manontolo mianina izao Andriambavonjy anitry ny aina raha vao malala fa natanteraka tsakany sy andavany ny andraikitra mahaflohan'ny fikambanan'ny mpikabary malagasy na ny fipima ahy. Mianina koa fa hanokana ny heriko rehetra iarovana sy hanamafisana ny mahatokana ny fipima, anaja sy hitandrina ny satafototra sy ny fomba fiasanaty ary ny rafitra tanatohatry ny fipima, hikatsaka hatrany izay anatrarana ny tanjona sy ampiarana ny filamatry ny fipima. Oelavelona ne Madagasikara sy ny teny malagasy, oelavelona ne ny fikambanan'ny mpikabary malagasy. Marsosa ny lanonan'ity nanako ako teto ny fizarana maro-boninahitra izay natomboka tamin'ny Grand Croix de 2e classe ka hatrany amin'ny Chevalier de l'Ordre National ao an'ireo mpikabary navita be tamin'ny asany. Fizarana maro-boninahitra izay narahan'ny famoahana tamin'ny fomba ofisialy ny farany herinandro teo ireo mpianatra kabary avy any amin'ny Fartany sy avy eto Antananarivo. Mariana fa any Morondava no anaovana ny zakabe ny fampianarana fimpima amin'ny taona ho avy ary antsiranana kosa no andrany zakabe faha-efatra amin'ny taona 2024. Fa iverina eto an-toerana kosa tsika ao anatin'ity fanadihadiana manaraka ity Gasploit anisan'ireo orinasan'ny mozika manana ny lazany raha tsy Itanis afa-tsy Odiay sy Agrad Siskaiz ahoana ny nanomboan'ny tetikasa ho an'ny danse mokila inona ireo dingana narahiny nanao ny fanadihadiana mikasika ny danse mokila manokana ny mpanao gazetinay Anaiso sy Yves Janel. Tonga soa ato amin'ny studio any Raingo manana hery fantatry ny maro amin'ny hoe danse mokila. Asina zany fiantsoany zareo hoe dortoir neto ny sady laboratoire. 12 taona dia efa nilona tao anatin'ny mozika rap ny lehilahy. Dingana maro no tsy maintsy nonalovana alohany azo nalaza toy izao. Tany andro namako sy atao anaty rap hoe iza no afaka miproduire rap teto Madagasikara. Dia hoe zareo hoe tsisy an'izany hoe clalaka sy tropical na variété misy eto fa zany rap zany tsisy structure. Dia teo zany efa nanofinofy hoe alongamany hoe anangana an'le structure. Ny taona 2014 no niorina ny Gasploit. Pira eo amin'ny 10 eo no vokariny amin'izao. Anisan'izany ry Agrad Sky sy Odiay izay efa manana ny lazany tokoa eo amin'ny tsenan'ny rap malagasy. Sawa
Rap, soul, R&B. Io no gadona voizin'ny Pira amin'ny Gasploite. Tsy ny lehilahy ihany fa efa tafiditra ao anatin'izany koa ny tovovavy. Anisan'izany ry Queen Ginette. Tsy ny eto amin'ny faritany Antananarivo ihany no mankafy ny vokatra izy ireo fa efa manana ny lazany ihany koa ny Gasploite any amin'ny faritra. Be fananay eraky ny ville fa ny amin'ny faritra angambany hoe tsy dia mahita anay foana zareo dia liana be amin'ilay zavatra ataonay dia na zavatra kely hoe dia taia kely normalement zay miteny hoe tsy fantatra hoe eto Antananarivo any mahafantatra an'izany dia fantatra zareo dia ho an'ny hery ny fitiavana mozika no nandrisika azy hanampy ny tanora malagasy maniry ny hanao rap. Ny vola teo am-pelantanana no nentina namokarina vondrona iray toy izao. Nentina ihany koa nametraka ny anarana eo amin'ny tontolon'ny rap sy ny antsoaintso araky ny voalazan'ny ekipa ny hery Gasploite io pisoa. Dia izay koa no manakatona tanteraka ny fampalalam-baovao amin'izao asabotsy alina izao satra ny anao nanaraka izany hatramin'ny farany azadinoana rehefa avy eo amin'ny valora sy rehefa no anarahanao ny fampalalam-baovao amin'ny teny frantsay mandra-piona tompoko.